salama taolo indray, tonga soa indray eto amin'ny pejy androantsika ijery hoe ahoana ary ny fomba ahafantaranao izany géant de Flandre izany. Bitro anankiroa no jerentsika dia ity anankiray ity ny voalohany mila mahay mampitahy tsara isika. Reto bitrotsika reto izao samy géant de Flandre ilay izy, fa ny anankiray kelikely dia anankiray lehibe. Ny tena marina tsy hitanao soritra dia mbola kely izy hoe tena pura marina ve ilay bitro anananao sa mety izy, satria rehefa ampitovitsika amin'ny sary izao ilay izy dia ny anankiray goavagoavana kokoa dia ny anankiray mbola kely. Marihana fa samy hafa ny parent an'ireto bitrotsika reto fa tena samy hafa mihitsy ilay sotry fa io no ahafantarantsika fa atsika maka expérience amin'ilay hoe haika misy sotry maro isan-karazany ilay izy. Ireo izao rehefa lehibe dia samy mivoaka tsara daholo ihany, fa fotsiny ny mbola kely ny tsy mampitovy anazy. Ilay samy chinchilla zao somary bebe loha, bebe tongotra, bebe ravin-tsofina. Ilay anankiray somary kelikely nefa lavalava vatana. Reto zao dia gros lapin top croissance daholo ny foto-tsakafony aloha hatreto, efa nisaraka tamin'ireny efa ela ry zareo fa indrindra kokoa dia rehefa tsika ny tena fotoana. Tsara nefa manamarika fa ny fomba fikarakarantsika an'ilay biby ihany no mampivoaka na tsy mampivoaka an'ilay izy. Raha ohatra moa izy efa tsara ny rasy dia tokony ho ao foana aloha ilay squelette izany hoe mahatratra an'ilay halava ilaina izy mahatratra an'ilay caricature ilay pôzipôziny fa fotsiny any amin'ny lanjany izy somary lasaka. Efa be dia be ny nanontany conseil mahakasika an'ilay fatratrarana lanja, efa namenay foana sy novadinay foana izany tany anaty MP ka manasa antsika hatrany hanaraka ny pejy. Eto aloha izany dia top croissance no régime bitrokelitsika. Dia izao hitantsika izao ny fokany samy géant de Flandre ho ary zareo dia samy mbola kely izy roa lahy reto. Mankasitraka hatrany manaraka amin'ny pejy mavoaka antsika manaraka eo ny vokatra fa aza misaraka aminay eto amin'ny page-ny Ferme Acacia. Mankasitraka tompoko.